Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny voalohan-teny dia ny ny fisaorana amin'ny fanasana anay ho aty Russie izay firenena eritreretinay fa hanampy anay bebe kokoa amin'izao fotoana mbola sarotra any Madagasikara izao politika sy ny ekonomika. Izahay dia faly izao fahatongavana eto izao dia fanehoana amin'ny firenena Rosiana ny fahavononanay hiara-hiasa amin'ny firenena Rosiana amin'ny lafiny rehetra izay voalazanao teo Andriamatoa Filoha ny resaka sosialy, ny resaka fampianarana, ny resaka fahasalamana, ny resaka angovo sy ny hydrocarbures, ny resaka infrastructure. sy ny lafiny ara-miaramila, vonona amin'ny fiaraha-miasa tanteraka ny firenena malagasy. Hanokatra fiaraha-miasa vaovao taorian'ny 55 taona izay efa niarahana hatramin'izay Andriamatoa Filoha dia vonona hanokatra fomba fiaraha-miasa vaovao amin'ny firenena rosiana izay mba ho ohatra ao an'Afrika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.